Couche slippers, couche atkisaka. Manolotra anao ny logité. Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Iandray Andriamasy ando fanatanarindra tahiry no miaraka aminao amin'ity talata fahasemapolo volana aogositra ity tompoko lasy tompoko vavy fotoanany logité miaraba tompoko manasa anaraka azy hatramin'ny farany ireto lohatom-baovao any androany. Naresaka be tao ao ny mahakasika ny mety andraisan'ny Madagasikara mpitsopinenany no amafisy ny ministry ny raharaham-bahiny vaovao nefa fa firenena misokatra i Madagasikara saingy tsy mbola laharampahamehana ho azy kosa hoy izy ny andraisana mpitsopinenany. Andrasana ny fivoahan'ny fanapakevitra vaovao entina anatsarana ireo rantsanatelo mikasika ny toe-karena malagasy sy i Afrika Atsinanana mandritra ny fiaraha-midinika tanterahana atao ato anatin'ny 3 andro. Tsy mbola tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika eto Madagasikara handalo fotsiny ihany ny rotsakorana raha nambarany teknisianina avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Isan'ireo firenena manatratra ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra na ny ODD amin'ny anafoanana tanteraka ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ireo firenena mbola misy izany i Madagasikara. Eo amin'ireo maresaka avy any ivelany nandefa fampilazana ny mponina ao aminy mba tsy voky ny trano ny fisiany fandefasana misila taon'ny Korea Avaratra i Japon io maraina io. Santionam-baovao izay hoarahanao mazava ho azy ato anatin'ny actu amin'ity andro an'ity izay ihany koa no entina iarabananao mpijery tonga soa anatin'izay fampalaam-baovao izay. Ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany no anokafana ity logité androany ity. Anisan'ny naoraka tao ao ny mikasika ny andraisan'i Madagasikara na tsy ireo mpifindra-monina. Nitondra fanazavana entitra manoloana izany ministry ny raharaham-bahiny vaovao Henri Rabarinjaka tamin'ity andro any ity no amafisy ny fahafirenena misokatra i Madagasikara saingy kosa tsy mbola laharampahamehana ho azy raha ny fanazavana hatrany ny andraisan'ny Madagasikara mpitsopinenana mitatitra ny andindininy kasika izay vaovao izay Sonia Andrianirina sy Anja Rakotoraina. Anisan'ireo firenena voakasika tao anatin'ny fangatahana fiara-miasa nataon'ny vondro ny firenena mikambana UNHCR andray mpitsopinenana i Madagasikara. Raha tsy ahivana dia ny 13 aogositra teo ity sampandrarany firenena mikambana misahan'ireo mpitsopinenana ity no nanao izay antso izay. Araka ny vaovao voaray dia fantatra fa misy ny famatsim-bola natokany UNHCR ho an'ireo tetikasa momba ny fandraisana mpitsopinenana sy fangatahana fifindramona omenana Madagasikara raha toka manaiky izany. Efa nisy ihany ny fanazavana nentin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny fa firenena manana ny fiandrianany Madagasikara ary malalaka tanteraka amin'ny fanapahan-kevitra tiany raisina na andray na tsy ireo mpitsopinenana anaovan'ny firenena mikambana antsoavy ireo. Androany dia mbola nanamafy ihany koa ny ministry ny raharaham-bahiny vaovao Henri Rabarinjaka fa firenena misokatra i Madagasikara saingy tsy mbola laharampahamehana ny fandraisana mpitsopinenana. Le izy Madagasikara dia tany misokatra. Misy ny olona izay mirary te hipetraka sy hiara-onina amintsika fa itsika no manana ny fiandrianam-pirenenantsika no mijery hoe iza ny olona mety hipetraka sy hitondra tombotsoa voalohany aloha ho an'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy ary be dia be ny resaka amin'io fa tsy laharampahamehana. Raha ny antotany isafarana avoaka ny UNHCR efa mahatratra 5.4 tapitrisa ireo mpitsopinenana manerana izao tontolo izao. Ny erisetra sy ny ady an-trano toy ny ao Siria, Libia ary Iraka no tena nampiakatra io isy io. Isa izay ambony indrindra hatramin'ny ny sampandrarany firenena mikambana misahan'ireo mpitsopinenana tato anatin'ny 70 taona.
nandritra ny famindra-pahefana teo amin'ny ministra ny rambahiny teo aloha Atala Beatrice sy ministra vaovao Henri Rabarinjaka no nisiny ny vaovao iny. Nanao tatitra foy ny asa vitany nandritra izay fotoana lavalava ny tantanan'ny ministera izay ny ministra teo aloha ny fanohizana ny asa efa natomboka io kosa nola ara-pahamehana ho an'ny ministra vaovao nanatrika izay lanonana famindra-pahefana teo amin'ny rotonta izay androany Sonia Andrianirina sy Anja Rakotondrainy. Roa taona sy fito volana no nitantanany Atala Beatrice ny ministera ny raharambahiny. Maro ny asa vita nandritra izany hoy izy tao anatin'ny lahateniny. Teo ny famerenana ny fahatokisan'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny Madagasikara. Teo ihany koa ny fampiatranoa ny Madagasikara ireo fihaonana ny tampony roa lehibe. Dia ny fihaonana ny tampony faha 12 ny vondra ny firenena amin'ny teny frantsay na ny OIF sy ny fihaonana ny tampony faha 7 ny vondrona arabaritra ho an'ny tapany atsimon'ny Afrika na ny COMESA izay samy nanandratra avy ny lazan'ny Madagasikara maneran'izao tontolo izao. Isany nanamarika ny taona 2014 ihany koa ho iatran'ny ministra teo aloha ny nandraisantsika ny fivoriam-beny ireo parlementaira mampiasa amin'ny ampahana manontolo ny teny frantsay. Ny fitsidihana nataony sekretera jeneraly ny firenena mikambana Ban Ki-moon, ny fitsidihany filotorika teto Madagasikara sy ny maro hafa. Nanome toko kosa ny ministra ny raharambahiny vaovao Henri Rabarinjaka fa vonina anohy ny asa efa natomboky ny ministra teo aloha. Ny fametrahana ireo masoivon'ny Madagasikara any ivelany io no isan'ny lahara-pahamehana ho azy. Tsy maintsy homafisiny ny fisian'ny Madagasikara manerana an'izao tontolo izao fiarovana ny fiandrianam-pirenena, fiarovana ny fiaraha-miasa amin'ny ireo tany maro namana na ny eo amin'ny lafiny bilatéral izany ny amin'ny lafiny multilatéral. Misy koa ireo asa maro izay tsy maintsy sahanina amin'ny fifandraisana amin'ny firenena namana rehetra dia ireny asa ireny no lahara-pahamehana. Tontosa io marain'io moa ny famindra-pahefana teo amin'ny rotonta taorian'ny fanaovan-tsony sy ny lahateny dia nandray ny asany avy hatrany ny ministra ny raharambahiny vaovao Henri Rabarinjaka. Iresaka mahakasika ny fitrandrana ny arenan-kibon'ny tany ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava eo ihany koa ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana isika ao ireny dokam-barotra ao anatin'ny aktuatra. Mbola isorana be dehibe anao toko plasy toko vavy manaraka ny logité asainanao naraka azy hatramin'ny farany toy izazika ny actu. Voix ta vie en grand. Manolotra anao ny actu. Eo amin'ny vaovao ny toe-karena no anoizantsika izany. Ny fitrandrana arena-kibon'ny tany, ny arena an-dranomasina sy ny indostria ireo nolo hevitra horesana sy hodinina mandritra ny 3 andro ao anatin'ny dinika sy fiara-midinika iarahan'ny fanjakana malagasy miaraka amin'ny komisiony firenena mikambana ho an'ny toe-karena ty Afrika antenaina ny ivoan'ny fanapakevitra vaovao izay entina anatsarana ireo rantsanatelo ireo mikasika ny toe-karena malagasy sy ny an'ny Afrika atsinanana mandritra izany fenoaja Ariana Sizo Randriansalama. Raha ny eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana arena-kibon'ny tany no resahana dia nahita 12 faingo 700 amin'ny arikarena fahobe malagasy ny tombotsoa azo avy aminy ny taona 2024 raha toka raha faingo 700 fotsiny ho an'ireo firenena hafa. Araka ny fanazavana voaray hatrany, ny ampatelo ny vokatra ondra Madagasikara ny ivelany dia arena-kibon'ny tany avokoa dia ny kela sy ny kroma izany. Mbola tsy miova ny lalana mifeny arena-kibon'ny tany na ny code minier a Madagasikara raha ny fanazavana voaray. Mbola ratsy ihany koa ny vidin'ireo arena-kibon'ny tany amin'izao ka ny fiaraha-miasa no entina hanarenan'izany tsikelikely fa tsy ny lalàn'ny fitrandrahana akory no asiam-panvana.
Ankoatra ny arena kibon-tany, mitana anjara-toerana lehibe eo amin'ny toe-karena malagasy ihany koa ny arenan-dranomasina. Maro ireo sehatra asa voakasika ao anatin'ity arenan-dranomasina na ny économie bleue raha ho an'i Madagasikara, ny jono, ny fizahan-tany, ny fitanteran'an-dranomasina sy ny maro hafa koa dia tafiditra ao anatin'izany avokoa. Misy tohiny le izy ny voalohany tamin'ny 2014 ny tenenin'ny ministra ny minina teo le izy hoe nandray le fivoriana atsika taty amin'ny ilany atsinanany Afrika. Dia rehefa nivoaka atsika tao amin'le fivoriana dia mba fatapatatra hoe manahoana ny fariparitra n'ilay toe-karena manga eto Madagasikara. Fa tamin'izay naniriana hoe nanapaka ny mpivoro hoe tokony asiana guide, tokony asiana boky mba mamaripahatra hoe inona moa la économie bleue aty Afrika. Dia vokatry n'le fiviolana taty Madagasikara nanahana an'io guide pan-africain io izay navoaka an-drareo tato moa le izy. Dia vita zay ny appropriation nationale atsika nandray engagement ny gouvernement hoe hijery manokana ny économie bleue. Ny firoborobon'ny toe-karena no marika hafantarana fa mandroso ny firenena iray. Ho Madagasikara manokana, mandray anjara lehibe amin'ny fampitomboana ny toe-karena ny arena kibon-tany sy an-dranomasina ary ny indostria. Izany indrindra no nosika ny fitondram-panjakana sy ny komisiona firenena mikambana ho an'ny toe-karena aty Afrika ary efa midinika ny ho avin'ireo sehatra asa ireo. Miona dia avokoa ireo tompon'andraikitra, amin'ny teny tompon'andraikitra tsy ny ministera zany na ny fitondram-panjakana ihany fa ao ireo opérateur, ao ireo fiarahamonim-pirenena. Iresakitsika momba ny zavatra anankitelo: le profil pays, vision minière africaine ary ny économie bleue. Misy ifandraisany loha satria araka ny fantatsika dia eto Madagasikara dia betsaka ny arena ambany-tany ao anatin'izany ny arena an-dranomasina sy sisa. Dia isika malala hoe inona mamaika ny fitrandrahana madinika ve, ny resaka fandrindrana tontolo iainana ve, ny resaka fanamboarana ny didim-pitondrana sy ny didim-panjakana ve, misy maromaro dia eto zany rehefa vita ilay dinika asa atao dia zay voafaritra zay hoe zao mamaika zao zany fandarana zay le hoe feuille de route moa ny ivoaka eto na économie bleue na vision minière africaine. Dia amin'inona lalàna zany rehefa vita ilay fivoriana hoe zao zany mba tolo-kevitra mivoaka avy amin'ity sehatra asy ity dia eo tsika mahita an'izy hoe aiza ny lalana amin'izay. Ankoatr'izay, manakana ny fivoarana toe-karena malagasy ny fahalemen'ny rafitra toe-karena sy ny fahantrana misy eto Madagasikara. Tsapary fa afaka mampitombo ny toe-karena malagasy ireo orinasa afaka aby ka ezana ny hanomezana sehatra azy ireo ao anatin'ny toe-karena malagasy. Fa navelom-panontaniana maro anomboka omaly ny firotsahan'ny orana na dia tokony mbola anatin'ny vanim-potoana andrina azy sika. Eo amin'izay indrindra dia tsy mbola tafiditra ao anatin'izay vanim-potoana ny fahavaratra izay isika eto Madagasikara. Raha ny nambaran'ny teknisiana eo nivon'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro tranga iray mandalo mandritra ny 3 andro eo. Raha be indrindra ny rotsak'orana izay nisy nanomboka omaly raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Na izany aza nefa dia efa miala tsikelikely amin'ny volonandro ririnina isika ka efa miakatra tsikelikely ny maripana raha arak'izao vaovao entiny miora miarin-jato sy Stéphane rakoto malala izao. Ny andiandraona matanjaka izay mitsivalana any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Madagasikara no isan'ny mahatonga ny rotsak'orana teto an-drenivohitra sy ny faritra sasany teto Madagasikara omaly. Misy fiantraikany amin'ny toetrandro izay. Mampihiba ny tsindrin'ny atmosfera amin'ny afovoan-tany iray manontolo zany hoe manomboka hatrary amin'ny tapany avaratra andrefa Madagasikara ka hatraty amin'ny atsimo atsinanan'ny Madagasikara, zany hoe mitsivalana manerana Madagasikara mihitsy zany. Na izany ary tsy dia tena hoe mbola mihiba be mitovy amin'ny fahavaratra. Tsy mbola ao anatin'ny fotoam-pahavaratra nefa isika raha ny fanazavany teknisiana eo anivon'ny sampana mpamatotra ny mety ho tetry ny andro hatrany. Fitavitra izay zavatra zay, zany hoe tranga mandalo fotsiny zany tsisy ifandraisany amin'ny fiovan'ny toetrandro koa so dia zay manelingelina an'izay ny olona. Dia araka le hoe izy mandalo zay ho an'ny androany alina mety misy sisan'ny orana kely dia miverina maina be indray ny androntsika makany amin'ny farany herinandro. Raha ny maripana kosa indray dia efa manomboka miala amin'ny atsika be isika eto Madagasikara satria efa tafiakatra 320 ny maripana ambony indrindra ary 440 ny ambany indrindra raha ny eto afovoan-tany. Femisitry ny fahasalamana kosa dia nateraka fizaha-pahasalana maim-poana nanomboka androany tetsy amin'ny BMH Isotry.
fanatanterahana fizaham-pahasalamana izay maimaim-pona araka ny efa voalaza teo nataony sampany fahasalamana avy eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra niaraka tamin'ny departementany fahasalamana ho an'ny faritra Analamanga izay nisy olo tena ihany koa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nanatrika izany Andrilaina Andriamasy misy Razafinjatovo. Na dia ny fahasalamany nify ativavy aza no natao vaindoana asa tamin'ity hetsika ho an'ny fizaham-pahasalamana maimaim-pona teny amin'ny BMH isotry ity dia nahitana fizaham-pahasalamana maro toy ny fizahana maso, fitsapana sy fitsaboana tosi-dra, ny fisafona sy ny maro hafa taty an-toerana. Fa ny tena niavaka dia ny fisina fijerena sy fitsaboana ny areti-tsaina. Tsy hanatrika fotsiny fa handray anjara amin'ny sampana misy anazy zany dia ny fitsaboana, ny loha, ny saina sy ny ozatra. Ankoatran'izany koa moa zany dia afaka manao kely fanentanana tsotsotra araka ny mahazatra momba ny fahasalamana amin'ny ankapobeny. Ka le zavatra zany atolotra androany dia le olona efa voa, efa marary, efa voanaretina. Nefa ny zava-dehibe moa zany izay matetika ahitako anareo eny aman-jery dia le fisorohana. Le fisorohana zany amin'ny lafiny rehetrarehetra dia tena ilaina satria itsika firenena mahantra izay ihany no lalana ahafahantsika mivoaka amin'ny ara-pahasalamana. Vahoaka maro ny tonga n'izany fahasalamana tamin'ity. Nanamafy ireo mpikarakara fa tsy ny fahantrana no mahatonga ireo vahoaka tsy hanatona tobi-pahasalamana satria tsy andoavam-bola koa ny manatona azy ireny fa ny tsy fampiny fanentanana sy ny tsy farisian'ny olona mihitsy ratsy efa marary. Fa ao anatin'ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra na ny ODD ny anafoana tanteraka ny tsy fanjari-tsakafo any amin'ireo firenena mbola misy izany. Isan'ireo firenena manatratra itanjona ihany koa i Madagasikara saingy hatreto aloha dia mbola mila ezaka sy fanentanana maro raha ny fanazavan'ny sampandràran'ny firenena mikambana misana ny tsy fanjari-tsakafo na ny FAO noho izay antony izay indrindra noho ny siny atrikasa nataon'ny FAO an'ireo tompon'andraikitra samihafa mitatitra ny andindiny mikasika izay vaovao izay miora miarin-jatovo hatrany sy Stéphane Rakotomalala. Andraikitry ny rehetra, indrindra ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny any amin'ireo ministera tsirairay eto amintsika ny fanentanana mikasika ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Raha ny antotana isa farany mantsy dia mahery ny iray faingo efatra tapitrisa ireo olona miaina ao anatin'izay tsy fanjari-tsakafo izay raha ny eto Madagasikara. Antotana isa nivoaka farany taona 2024 teo izany. Ny lalàna mikasika ny resaka tsy fanjari-tsakafo eto Madagasikara no isan'ny mbola mahambony io antontanisa io raha ny hevitra ity olona iray ity. Satria ny lalàna hitanay zany dia mifehy ohatra eo anivon'ny reny publicité sy reny communication reny. Lalàna voalohany dia zao taizany mbola nisy ronono amin'ny boaty na solo ny ronono reny. Satria n'izany. Zany nefa ny publicité mivoaka any amin'ny télé any amin'ny itsika nefany oka zava-tsara itsika anisan'ny signataire tany anatin'le hoe CND2 tany hoe izy io resaka momba ny fandrindrana momba ny communication lalàna mifehin'ny io ara-tsakafo io any anatin'izao zany zavatra ohatr'izany tsy tokony hosoloana tsy tokony amboarina tsika signataire zany nefany misy an'izay tsy fanaran-jalàna dia ao le izy misy lalàna zany tokony apetraka manitsy an'ireny satria nan'izany zay fa za tsy hitanisa aminareo hoe zao avy le izy fa maro be ireo na ny fandrindrana fotsiny arany io sakafo antsika io ny sakafo antsika io misy lalàna amin'ny daholy inona ny sakafo mahavelona inona ny sakafo reny anatina publicité reny zany misy zavatra tokony ahitsy reny misy zavatra tokony izy ny tokony mijery an'izay lalàna zay ny mpanao lalàna ny tokony manitsy hoe zao zany ny tokony andrefetana an'izay mikendry ny jery izay lesoka izay indrindra ity atrikasa no karakarain'ny FAO na ny sampandrarà ny firenena mikambana misana ny fanjari-tsakafo ity. Tompon'andraikitra avy amina sehatra maro toy ny fiompiana, ny jono, ny ala ary ny tontolo iainana no mandray anjara amin'ny atrikasa mandritra ny 2 andro. Ankoatra izay, mibahana amin'ny ity atrikasa sady fampiofanana ity ihany koa ny andraikitry ny vehivavy eo anivony fiarahamonina. Fa amin'ny vaovaony ny trangam-piarahamonina kosa.
lehilahy iray misandoka ho polisy avy ao Ambatolampy no sarin'ny zandary tao Behenjy izy ho mahalasa teo manana fanamiana sy karatra ary manao asa police de la route ilay lehilahy ikasa akavady tao amina fokontany iray ny tena no izao sarina izao Jerry Edouard no mitondra ity vaovao ity. Nikasa hakavady tao Ambohikambana ao amin'ny commune Behenjy ty lehilahy 70 taona ty tontena ho polisy ny tenany ary nampiayany olona tao an-tanàna ny fietsiny. Nisy nampandrero zandary tao Behenjy ka nandritry ny famitorana nataon'izy ireo tany antoerana no nahafantarany fa hakavady ilay lehilahy no sady nikasa ny hama olana ara-tokatrano zay nosetrain'ireo rafozana. Nampanatsoina teny amin'ny birao ilay lehilahy ary fantatra teo fa polisy sandoka no amarinina mantsy tany amin'ny komisaria Ambatolampy fa tsy miasa velively ao ilay olona. Nambarany koa fa misy polisy namany ao amin'ny komisaria io ihany manome azy ny fanamiana entiny manao police de la route manakana fiara mampitaraina ny mpamily marobe ny fomba fiasany. Ny mahagaga nefa dia efa niasa tao amin'ny komisaria amin'ny polisy tao Ambatondrazaka tamin'ny taona 2014 hatramin'ny taona 2015 ilay lehilahy ary tsy mbola tratra mihitsy. Karohan'ilay polisy izay nama tsy fanamiana ho azy ankehitriny. Amin'ny maresaka iresipirenena dia mbola mahoraka hatramin'izao ny raharaha Korea Avaratra. Nandefa famplazana ho an'ny mponina tao aminy mba hitandrina tsara sy tsy hivoaka ny trano no ny fisian'ny fandefasana misila ataon'ny Korea Avaratra ny fanjakana Japonais io maraina io misila izay nandalo any Hokkaido nosy kely ao atsinanan'ny Japon mialohan'ny ny farany tao amin'ny ranomasina Pasifika ity no fandrahonana lehibe indrindra avy amin'ny Pyongyang ho an'ny Japon tato anatin'ny taona maromaro. Tao amin'ny onjam-pe iray ao Hokkaido no nandefasana ny feo fanairana amplazana n'ireo mponina any an-toerana fa andalam-pitifirana misily i Korea Avaratra. Nandalo teo ambony ity nosy kelin'ny Japon ity ny misily ary ny farana tao an-dranomasin'ny Pasifika 760 kilometatra miala ny morontsiraka atsinanan'ny Japon. Nisy fahatarana avokoa ny fitaovam-pivezivezena tany an-toerana vokatra izay. Na dia nitenenina zao hoe mila mivoaka ny fiarandalam-by dia tsy fantako ihany koa hoe aiza ary no alehako. Mifamaofao be verikely mihitsy aho. Hoy ity mponina iray ity. Ny antsony olom-pirenena analavitra ireo zavatra rehetra mety ho hafahafa na tsy fantam-piaviana kosa no azony manam-pahefana tao Tokyo. Manahy ny loza mety hitranga etsy andanin'ireo mponina. Tsy misy azo hitsoahana ny tifitra tahaka izao. Izay izao ny tena olana goavana. Nantitra terin'ny Prime Ministre Japonais Shinzo Abe ny fandraisan'izy ireo ny fepetra rehetra ilaina hiantohana ny fandriam-pahaleman'ny mponina satria dingany iray hafa vitan'ny Pyongyang indray ity fanehoan-kery ity. Ny tena mampalahelo ato anatin'ity fitifirana misila vaovao ity dia izy nandalo any Japon akaiky dia akaiky ny nosy Hokkaido. Tsy maintsy hodinina ny momba izany toy zavatra tsy vaovao intsony. I Korea Avaratra dia manandrakandrana ny politika anatin'ny Washington, Seoul ary mety ho an'ny Tokyo ihany koa aza raha ny fanazavana nome ny mpandinika iray ao Japon. Marobe ireo mpitolona avy ao amin'ny antoko farany ankavanana nidina andalambe naneo ny tsy fankasitrahana izao tifitra misily izao. Nampiatso fivoriana vonjimaika ny filakevitry ny fandriam-pahalemana ao amin'ny vondron'ny firenena mikambana androany noho ny fangatahany Washington sy Tokyo. Naneo hevitra avy hatrany ihany koa i Donald Trump manoloana izany. Eo ambony latabatra avokoa ny safidy rehetra raha nambarany. Notohizany hatrany fa tsy manao afa-tsy ny mampitombo ny fitokana moniny manoloan'ireo firenena manodidina azy sy amin'izao tontolo izao i Korea Avaratra. Fa olona efatra kosa no namoy ainy tao Kaboul taoriany fanaovana viveriny ainy toerana tsy lavitra misy ny maso ivon'ny États-Unis izay tena tsara ambrana tokoa no nitrangamina izay. Ankoatra ireo namoy ainy dia maro ihany koa ireo naratra raha ny tatitra navoaka ny manam-pahefana Afrikana. Tamin'ny folora teo mpanao viveriny ainy iray no nanapoaka ireo bomba teny aminy tsy lavitry ny banky akaikin'ny Masaoud rehefa avy eo ny andindinina. Izay no nambarany mpitondra teny ministry ny atitany Afrikana tamin'ny AFP.
nalefa nytany amin'ny Twitter avy eo fa olona efatra no fantatra fa namoy ny ainda ao anatin'izay asa fampirorona izay. Efa nokendrena tsara ny toerana satria fotoana famaroan'ireo olona tonga akakarama tamin'io fotoana io anomanana ny fety islamo Eid al-Adha. Mandalo eo amin'ny banky lehibe ny Kabolarado eo avokoa amin'ny ankapobe'ny karaman'ireo mpitandro ny filaminana sy mpiasam-panjakana ao Afghanistan. Tsy lavitra eo ihany koa no misy ny masoivon'ny États-Unis. Hatreto aloha tsy mbola nisy nitona ho tompona andraikitra tamin'ity asa fampirorona ity. Ny tranga nefa dia mifanotsy tanteraka tamin'ireo fanafiana sesisesy ataon'ireo Taliban tato ato. Vao tsy ela ihany koa izao i Donald Trump no nandefa tafika Amerikanina anarivony ao Afghanistan. Ity no tranga farany iseho tao Kabola taorian'ireo fanafiana sesisesy. 3 volana lasa izay fiarabe voasesika bomba no nipoaka tao amina faritra misy masoivo maromaro tany an-toerana. 50 no maty tamin'izany, 700 no naratra ary sivily ny ankamaroan'ireo lasibatra ireo. Latsaka iray minitra amin'ny valora alina amin'izao fotoana izao hiato kely ny tonam-barotsika mialoha izany nefany ireto miandry anao. Ny akon'ny lalao baolina kitra, ny volley sy ny rally no entina aminao ao amin'ny ID Sport androany. Sarina Ramanavo no naseho ireo sedra ny fandraisam-pitenenany hoy ianao tamin'ity androany ity, maro ve ny mahafantatra sy efa nahita maso ity biby ity. Akoatra izay dia mbola mazava ho azy ho avy eo ny miteniteny foana ho avy eo ihany koa ny insolite ao anatin'izay tapany faharoa izay hatrany fa mialohan'ny idirana ao anatin'ireo dokavarotra dia indro ihany koa homena ho arahanao avy eo ny tolotra manokany Master Immobilier ao anatina etsika arabarotra iray. Ity orinasa ity izay misehatra indrindra eo amin'ny fampananana tany sy ny trano izy ireo mivarotra na ihany koa mampanofa ao anatin'izay dia mametraka ny veloma mandra-biona aminao mpijery indray ny tenako ao anatin'ny logité an-trano ny fotoanantsika. Faly miarabantsika indray zahay eto Master Immo. Ity zany ilay tany vaovao be eto Ambohimalaza atolotray ho anareo indray. Tonga eto Ambohimalaza tsika izao à 15 minutes any bypass PK15 en face ny Sarymasina pesage ny lalana miakatra makany amin'ny tanitsika. Hitantsika amin'izao ary fa tena efa lasa quartier résidentiel mihitsy ny ety Ambohimalaza ety. À 600 mètres miala ny arabe moa zany dia tonga eto amin'ity terrain ity. Terrain plat izy ity prêt à bâtir, vue panoramique, ny électricité de efa 100 mètres manodidina. Mariana fa misy 420 parcelles izy ity izay manomboka amin'ny 400 mètres carrés ny kely indrindra. Ny mampiavaka ny Master Immo zany dia reto telo reto. Manome antoka anareo mpanjifa zany izahay fa na nareo afa-po tanteraka na zahay mamerim-bola. Ny faharoa dia ny fikarakarana ny taratasy taninareo zahay daholo ny mandray andraikitra momba an'izay. Dia ny fahatelo dia afaka alohanareo tsikelikely ny vidin'ny tany. Ary misy tolotra goavana be atolotra Master Immo ho anareo. Mandritra andray volana ary ho anareo izay folo voalohany tonga mividy eto Master Immo dia mahazo facilité de paiement mandritra ny 15 mois, 7% de remise, plan de construction gratuit, cadeau surprise, carte de fidélité Master Immo. Ho antsika rehetra lina ary dia manasa antsika hiantso ny laharan-tariby izay hitantsika eo ambany io
na manantona anay ambirao anay atsakaviro microisement miakatra paibe alohan'ny atongavana amin'ny lavale na ihany koa mitsidika ny trano eva misy any Masterimo mandritra ny Grande Braderie de Madagascar ny 3 ny volana aogositra ka hatramin'ny 3 septambra. Mairy 10 minitra amin'ny valora alina amin'izao tompo lasy tompo vavy mbola manjoy ny logité ianao asaina anaraka zatra amin'ny farany hitantsika amin'izao tapany faharoa miaraka amin'ny Francis miarabanao Francis miarabany lalaina miarahaba antsika rehetra mpiara-miasa ary dia miarahaba antsika rehetra mpijery salama aby toko miteniteny foana no anomboantsika ity tapany faharoa ity Lexi herinandro mahery no tsy natetiny tenako nisy fotoana ihany tokony ho teto efa nanome fotoana tamin'ray mandeha hoe tokony hiverina eto fa tratrany ny embouteillage be le ndray arivo dia fa fanaovam-beloma sisa no hitanareo ngambany raha ho an'izay nijery fa nisy nahita kely izy misy mahita le izy fa ialana tsiny tompo lasy tompoko vavy fa tena tratrany tsy napoizina mihitsy aloha tamin'ny indray mitoraka iny satria embouteillage be tamin'ity faritra korondrano sy antany mena alatrany mialatsiny tsy diso nisy fivoriam-beany pino témoin de Jéhovah maneran-tany misy teto Madagasikara maneran-tany fa tsy maneran-tany Madagasikara maneran-tany mihitsy tena tsojo be le izy za tsy nahafantatra le izy mihitsy fa dia nitohana be noho izany dia tsy afaka namonjy fa dia mbola ao anatin'ny fialan-tsasatra moa itsika io dia mbola izay no mahatonga tsy tena hita loatra eto Antananarivo renivohitra eto satria voatery tsy maintsy mandeha maketsy makeroa fantatrareo tsara mihitsy fa zay moa ny asan'ny tena za aloha zany tsy mpiasa ny télé za tsy mpiasa ny radio fa izahay mpanentana sy mpanao fampisehoana mpanakanto hoe dia mandeha eto sy eroa izay no nangalan'ny radio sy ny télévision ny tena mba hanentanentana sy hitondratondra tsy dia tena hoe fanentanana loatra koa ary no atao indraindray fa tena hoe karazany hoe famelabelan-kevitra sy fanehoan-kevitra fanehoana zay zava-misy any amin'izay toerana andehanana rehetrarehetra any mety manamarika ihany ianareo ary hoe mpanao antsika moa le ty ohatrany tsy mampiomehy akory le zavatra ataony eny amin'ny ankapobeny tsy tena mampiomehy le izy fa ny fomba fijery mpanao antsika satria ny olona mpanao antsika ihany koa ny tavitra ao anatiny hoe mpanakanto dia manana fomba fijery ny zavatra anankiray zay hita etsy sy eroa dia izay no anisan'ny inoko fa izay no anisan'ny antony nangalan'ny anisan'ny nangalan'ny logité Drumine anay mba samy hitondra ny fijerina eto zany zahay zay tonga manao vahiny eto indraindray zany dia ankoatran'ny fandehanana nandeha tany Mahajanga tamin'ny tapabolana dia nandeha tany amin'ny faritry Toamasina ihany koa tamin'ny herinandro lasa teo iny nanararoatra nijery ny full point ny zavatra azo ambara aloha zany taorian'ireny andro ratsy satria ohatrany nangatsika be ono teto Antananarivo teto nandritra ny fotoana zay tsy nateto anay fa tany Mahajanga zay nangatsika be teto fa taorianan'izay ohatra mba azoazo ihany satria rehefa mangatsika be io aty dia meridava ny ao atsinananao ny ao Toamasina sy amin'ny faritra atsinanana Madagasikara iny dia avofoana ny herika orana foana fa nohon'izay alohan'ny ainga teto zahay tamin'ny alahady teo sa herina izy iny alahady herina zavaty dia ohatrany sokatra ny andro ary dia tamin'io koa maina ny tany Toamasina mino fa hatramin'ny afakomaly angamba dia maimaina ihany koa satria omaly ohatra ny vadika indray ny andro tsy maintsy mbola hanome mombamomba zay toetrandro zay matsy rehefa avy eo aloha fa dia tsara ny andro tompoko tamin'izahay tany Toamasina tamin'izahay tany full point na dia somary nisy ndray alina nisy orana ihany azy tamin'ny ankapobeny i full point ara dia mahaberesaka ny olona hoe ratsy ny lalana tena ratsy tokony aloha ny lalana tena ratsy tokony lalana ratsy ny lalana tsy mitondra sarina lalana ako ao fa ny tena any full point mihitsy no siko resaka rehefa avy eo ratsy tokony lalana fa tsy any full point rery fa vao miainga avy eto Antananarivo eto io Ambomanga kely io vao miainga any Ambomalaza dia Ambomalaza efa fantatsika misy lavadavaka be dia be reo eo dia efa ratsy mihazo manjakandrina ratsy ny lalana afaka kely manjakandrina mbola ratsy ny lalana tonga hatrany Brickaville any hoany alohan'ny hiditra Brickaville vao mba azoazo azafady Moramanga tiako tenena hiditra kely ny Moramanga zay vao mba azoazo ny lalana i Moramanga sy Brickaville dia
azo ranana ihany amin'ny akapobeny mba azo lazaina fa tsara ihany fa manomboka brika vilany ray de miverina ray le toetra ny lalana le misy kilavadavaka ndraindray reny le mahazatra atsika amin'ny rehefa makany Tomasina reny fa i Tomasina full point dia marina tokoa ny fimenamenomany olona fa tena ratsy le izy fa atreo ambody atafana tompoko mbola azo ranana satria efa mba voatampitampina ihany koa izy amin'izao fotoana zao ary mbola manampitampina izy tamin'izay nandalo tany fa ambody atafana atreo full point zay eo amin'ny 20 kilometatra eo angamba tena ratsy zany ary misy fatra tena ratsy de ratsy fa naizany naty zany aza tsy adiny roa sasany araka ny filazan'ny olona ihany kosa le izy ary tsy mampiraikitra tomobile le izy fa mbola afaka misosa daholo na tomobile eny na de tomobile kely azy ka i full point azy i full point dia toerana fandehanan'ny mpizahatany indrindra fa isika malagasy mpizahatany avy eto toerana malaza mihitsy io antsika malagasy vazaha loatra le izy fantako ny antony tompoko satria isika malagasy aza betsaka no efa manomboka tsy tiany full point za manokana aloha zay tia milomano de tsy milomano rehefa tonga ny full point satria ny rano dia atreo miloalika foana mantonga ry amin'ny 100 metatra ry ny rano aloha zany de marivo kely ka tsy hitako hoe inona ny lomanosako amin'izany mihoatra an'izay aho matahotra satria za de anisan'le olona matahotra zany tompoko olona mahay milomano aho ary farany zay manady zany toe-tany ny fomba tany hoe tsy fanao ny mitsofotsofoka any amin'izay toerana tsy be olona mandeha satria tsy fantatro zay fironan'ny rano mandeha any sy ny halalinana tampotampoka sy ny kivatovato any ambany any tsy fantatro noho zany tsy mahasa mandeha amin'ireny mitondra ihany ny tompotany hoe andao hoentina lakana nareo makery efa mandeha tany amin'ny lakana ihany ary io no mety hanapotika ny full point za tena manahy mihitsy fa tsy tena haharitra ity full point ity satria ankoatra ny fahabetsahan'ny olona loatra mandeha makeny indrindra fa eny amin'ilay koray zay rindrina manakana ny ranomasina tsy ho lalina sy tsy hanonja be ary tsy ho be biby masika aty amin'ny faritra aty zay mahabetsaka ny olona mandeha makany de miasimba io koray io miapotika ireo zavatra reo noho ny loto sy ny fitrandrahana atao eo ndrindrindra fitrandrahana alain'ny olona daholo ny tekateka alain'ny olona daholo ny korandrika alain'ny olona daholo ny bibibiby isan-karazany io be loatra ny pression humaine na le fandehanan'ny olona mandeha makeny ary ity ny tena zavatra mety haratsy endrika any full point be loatra ny mpivarotra ndao nge raha atsika le sarina laiko tany nge zay eo amin'ny ray minitra fotsiny varotra ao an-tanàna sa mpivarotra amoron-dranomasina varotra ao a full point eo amoron-dranomasina eo be loatra le mpivarotra manako tabanao isaky ny 10 minitra farafahelany ramosea so de vidy anty anao ramosea so de atao an'izao ianao madamo so de anany zany jereo nge sary voalohany indrindra aloha ny sary zao asehoko zao aloha zany dia ny andro tokony reto tomobile reto de tomobile avy ety Antananarivo mba tsy ilazako hoe 7 isanjatony avy ety Antananarivo daholo na ny olona izay mandeha makeny anaty rano eny dia 7 isanjatony avy ety Antananarivo avy ety ivelan'ny full point daholo ary ny attraction na ny zavatra isitomana olona be fa ny fivarotan-javatra tompoko de feno eny amoron-dalana amoron-drano eny ireny tazatsika iny zao misy mivarotra boe eny amoron-dranomasina misy mivarotra boe de ankoatra ny mpivarotra boe ny mpivarotra hanikany masaka ki bonbon coco io hoe ki mofomofo coco ki trondrotrondro hoe ireto le boe leny lazaiko teo reto ny boe sy ny ki bolibol isan-karazany zay ao anaty ranomasina mihitsy no amidy le izy zany de ankoatran'ireny tonga koa iripa so de anao massage ramose tonga koa ny misy hatramin'izany mihitsy misy an'izany mihitsy raha mba misy 10 minitra de azoko lazaina fa mba betsaka fa ndraindraiky 3 segonda ane de tonga avy any zareo hoe enao mba mianandrandra manakipy maso ro marange ty ramose tsara be mihitsy le izy hoe tsy hoe ratsy akory le zavatra teny hoentiny fa makaleo be mihitsy any tena le izy satria tsy misy filaminan-tsaina tsy filaminam-batana intsony mihitsy eny fa de mieritreretra fa ho avy ny fanakotabananao tsy fantatro hoe iza Francis Turbo ve no atongavan zareo matetika tsy avaliny fa io olona rehetra io de tratrany zany harcèlement iny teny frantsay le izy mankaleo fa raha ohatra ka zary zareo reo satria misy an'le soratra hoe plagiste moa zareo zany ireo misy olona efa ara-dalàna misy akoatran'ireo ny mpakasary so de akasary ny fianakaviana ry ramose so de vidéo eo ny sasany misy ny tsy vidéo eo ny akabiazy aloha manao vidéo eo daholo de tokony fandamina ry zareo hoe eto faritra ivarotan'ny mpivarotra zavatra rehetrarehetra de tsy asiana olona mandehandeha ao anatin'ny olona kanefa mo atao ahoana fa zay ny fivarotana amin'ny ankapobeny efa aratraika efa zay mandehandeha mivezivezy no mahalafo betsaka kokoa noho ny miandry mahazo zay mandriorio ro mahalentaka hoe tuliara zay fa laha mandigny eo iha tsy raha misy olo hivily entanao fa eo iha eo le eo ka noho izany tokony mba hojerena fa tsy full point rery amin'ny fanifatra rehetrarehetra
misy fitsidiany olona sy fanaovana fizahantany eto atoerana dia misy an'izay daholo efa matao hoe tsy ho tsapanareo ve zany fa eo analakely efa taditady ohatra zany a vao anaty tomobily anao dia efa tsy maintsy misy zavatra amidiny olona ividy solomaso ve anao fekibo ve anao hatramina ity inspineur ty rause rehetrarehetra amidy tsy miteny ianao ao anaty tomobile ohatrany miavonavona ianao zany dikan'izany hiteny ianao anao ohatr' zao isaky anao toizitsika anatin'ny zanam-pandarana ide sport resaka fanatanjahantena. Ny taranja baolina kitra ny vokatry ny apainy amin'ny folondalana fidinam-bara Madagasikara na Telema Coupe de Madagascar. Eo ihany koa makasika ny dingana voalohany ho an'ny THP Champions League na fidina tonga Madagasikara dingana voalohany. Eo ny taranja fanamorena fiarakodia TMF Rally farany anaro lasa teo ary ny fidinany tompon-dakilalamanga taranja volleyball aratsika anatin'ny ide sport zany. Voajany lojika samy tafoko mpandresy avokoa ireo ekipa vaventy teto Fianaratsoa ka nadingana ny ampahina ambe folondalana ho am'fiadina amboaran'ny Madagasikara na ny Telema Coupe de Madagascar. Ny santra zany ny alahady marina lasa teo ny ekipa ny AS Adema zay tafoka nanolona ny ekipa ny FCB laharana faharoa tamin'ny fiadina tomponaka ny ligue matsiatra ambony. Resindry Jonas ny ekipa ny tamin'isa telo noatra izy ireo Paul izay tafiditry Kasa sy Jalma ary Rufin. Taorino dia tafoka nanolona ny Costem tsy mandrefana tamin'isa 4-0 ny Zanakala FC. Ity ekipa tompondaka ny matsiatra ambony ity izay vao nanavao ny akabetsahany pilalaoany. Tafoka toraka zany koa ny Knapsa Sportitas izay nanintsa ny Relais FC fatsiatra ambony tamin'isa 3-0. Ankoatra dia saika tafakatra avokoa ireo ekipa Nalamanga, Cosfa, LGco Plus, Tana Formation FC, Uska Foot, Mama FC ary ny Knapsa Sport Nalamanga. Tafita toraka zany koa ny Fosa Junior Boeny, Otiva Loatra Mangoro, FC Ailaka Kaiorombe, Black Star FC Fatifafitofinany ary ny FC Rabaza Timotsinanana. Ity farana izay nanitsa ny Ajesaya avy Ambongla tamin'isa rainy ohatra tany amikanja ny Tsoromandidy. Tsy mbola vita kosa ny lalao ny Tamaporo Berger Sofia sy ny OSBS Ambanja izay ho tanterahany fito ambin'ny 10 septambra ho avy izao. Noho ny fisiany dingana voalohany fiadinana izay tompondaka Madagasikara ny voalohany volana septambra ka hatramin'ny 10 septambra ho avy izao dia ho amin'ny 14 septambra indray vao vitaina ny dingany ampahavalondalana amin'ny Telema Coupe de Madagascar. Kianja efatra no andray ny dingana voalohany fiadinana izay tompondaka Madagasikara na ny THP Champions League dia ny kianja be Mamasina, ny kianja Rabe Mananjara Mahajanga, ny kianja ny Tomasina ary ny kianja na Pasambaza Fianarantsoa. Ifanintsa ny eto Antananarivo ny LGco Plus Analamanga, FC Menangara Atsimatsinanana, ny Top Dom Moromani, ny VFM Vatovafitovinany, ny FC Malaimbanda Menabe ary ny FC Maeva Betsiboka. Any Mahajanga kosa ny amin'ny Fosa Junior Boeny, ny USSK Ambanja Diana, ny FC Yarana Sava, ny MTM Melaky, ny Varatraza Sofia ary ny Kosfa Analamanga. Ny janona Fianarantsoa ny Knapsa Sportitas izay fanintsana amin'ny Zanakala FC, ny AS Espoir Androy, ny FC Angèle Lanosy, ny 3FB Tsimandrefana ary ny GSA Iorombe ary any Tomasina no ifampitady ny FIFA Fifiatsinanana, ny FC Vakinakaratra, ny HZM Amparafaravola, ny RTS Jetmada Itasy, ny STF Analanjorofo ary ny AJC Abonglava. Ifandona avokoa ireo mpiray vondrona ka izay telo voalohany avy no tafita hiatrika ny dingan'ny faharoa ataony volana Oktobra avy izao. Voasitra tompondaka ny TMF Rally taona 7 Iiva sy Nitro nanamoro Subaru Impreza zy any Olivier miandro teo aloha. Vitan'izy ireo tao anatin'ny adiny roa sy 17 minitra ary 20 segondra. Ny alavirandala amin'ny refa 6,300 km mahirikely izay nahitana dingana manokana nisa 12 ny totaly 20 km mahirikely. Ady mafy nefa ny anivra Barduel sy Lanjara Lampo tamin'ity vao nahazo izany naramboninahitra zany. Ny andro voalohany izay nahitana dingana tokana dia nitarika Gérard Louvel sy Teddy Ramefy nanamoro Mitsubishi Lancé Evo 9. Ny vadika ho tahina sy baovola kosa ny lohan'ny vonjomaika ataony andro faharoany sabotsy. Andro zay ratso any RP sy Fafa nanamoro ny Mitsubishi Evo 10 voatery ny alandara noho ny olana ara teknika. Efa tany faramparany andro fahatelo voatery nazava ny fandresenao Aniva sy Nitro
ny tananlarina faharoa ilovela stedi ary fahatelo tahina sy baovoly teo amin'ny sokajy 2 roues motrices dia voasitra tompon-daka ny TMF Rally Danisy Endry nanamoro Citroën Saxo fombiazana ny club ny TMF ny nanaovany ity dignany iray ity teto Antananarivo fa tsy tany mahajanga na Denis andro mpandray anjara ihany azy raha ny isany jerena aloha mitombo izy raha 7 any roa taona 6 zay 7 teto ty zao ty indray mandeha ty 3 raha zay izy zay aloha raha ohatra ka hoe eto Antananarivo maivamaivana ihany maivana fa bon mampiena ny charge zay aloha an'ny organisateur ho an'ny concurrent ihany koa izany TMF Rally atao eto Antananarivo hatrany ny anjara fanan'izy ireo équipage 1.6 no tody hatramin'ny farany tamin'ny tindra mitoraka ity nisongadina indrindra tamin'ireo voka-dalao ny famarana no fedina izay tompon-daka Analamanga taranja volleyball ny mbola fandresena ekipan'ny GSA Baton Lita izay misy ireo mpilalao kalaza fahiny nefa somary efa nahazo azo taona toa Andrifeno, Tony sy ny maro hafa lavin'izy ireo teo amin'ny lalao famarana ny ekipan'ny TSVB teo amin'ny sokajy division voalohany kosa dia mbola voatanany GNVB sokajy lehilahy sy ny VBCD sokajy vehivavy niara-mboninahitra matompon-daka Analamanga taranja volleyball lavin'izy andarina Analamanga tamin'ny seta telo noatra ny Kosfa dia 20 no 20 dia 20 ary 7 no 7 resy ny VBCD tamin'ny seta telo no ray kosa ny GMV dia 20 telo 20 dia 20 20 dia 20 ary dia 20 mitoy tokoa ny fikarakarana ny club zany ho an'ny jeune zany am 2018 zany zay dia anao regroupement na équipe jeune zany zay am 2018 dia anao poule de chasse koa senior izany akoatra championnat Analamanga zany dia misy an'izay fijerena amin'ny regroupement ny jeune zay ary ny poule de chasse ho an'ny senior taoriny fedina zay tompon-daka Analamanga dia hiditra fedina zay tompon-daka Madagasikara ny taranja volleyball izay ataony Thomasina ka nokatra izany ny sokajy latsaka ny 20 taona sy latsaka ny 20 taona ny efatra hatramin'ny 9 septambra avy izao arodimbiasa ny sokajy senior lasvavy division voalohany ny 9 hatramin'ny 9 septambra kianja telo no apetrahany izany any Thomasina dia ny kianja mitafo ny CRJS ny kianja Sovita ary ny Dojo amin'ny CRJS tsy manakambara ny antony voalohany aloha dia l'antony ara-teknika satria sary no hitantsika ity zay izy io tena tsy maheno feo mihitsy tompoko dia andraso jerena tsara mihitsy aloha fa ny baolina zay nandeha tany fianarantsoa teo aloha zany mijery ny baolina ny tenako fa le terrain tena ohatra mahaliana be anako satria voasambako nahita le izy hoe nanaovam-baolina amin'izao fotoana zao zany le tao zany ve efa telo taona zay navitanany iny efa ela ny navitany le toerana io ka mahita clipina artiste natao teo fa zao vao mahita hoe io ny mpijery ao io ny baolina eo dia tia metra-panontaniana amin'le olona manao baolina sy le mpijery hoe manahoana ny ambiance amin'ny terrain synthétique zay anisany mba reharehan'ny faritany fianarantsoa sy tanàna ny fianarantsoa io ity tsara mareko mety possible zay teninao zay Francis satria vao maraina ny baolina lalantsika sary teo mbola vitsivitsy ny mpijery fa noho ny takariva matcha fahatelo dia ny abetsaka ny mpijery nefa nazanatjany izy feno ny mpianja fa nazanatjany io arivo ariary ny fidirana mora zany hoe izano atao mora mba habetsaka ny mpijery mbola misy ezaka be dehibe zany hoe manana kianja syntétique tsara tare ohatr'ireny le kianja ny fianaratsoa marina fa i fianaratsoa tompoko dia zandriny amin'ny zavatra rehetra zay misy eto Madagasikara i fianaratsoa tanàna ny tapo-tanàna ny fianaratsoa tiako tenenina fa vita kosa ny lalana mbo mahasoa fianaratsoa efa vitinika ary marina etona béton le izy fa dia tsika eo anatiny hoy ianao tsara kokoa ny poziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres androany no andro respirena ho an'ny ramanavy na ny chauve-souris dia sary mikasika ramanavy tsy mikasika fa sarina ramanavy no naseho ny olona nanontany hoe fantatrao hoe ty biby ity arahantsika ny valiten'ireo olona si tu es malade tsy ramanavy ve ty inanareo miteny frantsay zay ny tsy haiko mbo mangakely faritra nahitako anazy daholo zany alaala zany no tena oatra misy an'izy ity vorona ohatrany biby tsy haiko mihitsiny ramanavy ina anarana io amin'ny teny frantsay tadito
chauve-souris. Iny anarany eo amin'ny teny gasy? Ramanavy. Chauve-souris. Iny anarany eo amin'ny teny gasy? Fanny. Aiza ny toerana ipetrahany amin'ny mazava sa? Ina maître alina izy mivoaka. Tsy fantako aloha izay. Mety hoe biby ve sa zavatra sa iny? Ie, biby. Ny hoe lolo. Maizina aloha raha fijery koa. Dia efa nahita ve ianao? Mbola tsy nahita. Gabitsy. Iny anarany eo amin'ny teny frantsay? Ka ny teny français tsy dia haiko misy io zao. Ewa misy amin'ny faritrinay atsimo antsinanana agny zao ahitana an'iregny. Amin'ny alina fa any amin'ny toerana somary hibokiboka misy an'iregny. Ramanavy, chauve-souris, ohatran'izy aloha ohatran'ny hoe vorona ihany. Fa rehefa mipetraka izy dia ohatran'ny mitsongoloka zay. Ramanavy, chauve-souris. Ay ny tongony ambony dia ny lohany ambany. Chauve-souris, ramanavy. Chauve-souris. Eto Madagasikara zany matetika mifaritra atsimo iny misy azy. Matetika zany indraindray hoe anaty lavabato na anaty lavaka hazo. Tsy tia mazava izy ity fa amin'ny toerana maizimaizina foana no mipetraka. Tsisy miteny fani le olona teo ve? Raha ohatra ka fahinoko an'io satria ramanavy ekena fanihy ekena fa samihafa zany tamin'izahay nipetraka tany Toliara dia hafa ny kananavy le kely le mipetraka ao ambany tafotrano ao. Tsy iny ve ny ramanavy? Iny ny kananavy tamin'izahay tany Toliara oa. Fa ny fanihy dia le ngeda be le hoanina lay any ambony hazo any izy. Mihinana pamba iny. Firina mihinana vonina voandelaka tsy voandelaka kokoa ary no hoaniny fa vonina nimo zay vitsy any moa mahafantatra fa lazaina fa 150 maladie ny sitrany rehefa tonga ty Antananarivo ny nimo. Ny ramanavy dia biby mihinana grain, mihinana vonina zavamaniry amin'ny ankapobeny, mihinana insecte kely ihany koa izy. Ary ny ramanavy dia mammifère, biby mampinono, vorona mampinono. Ary izy dia zay no mahatonga azy hoe chauve-souris, ohatran'ny voalavo izy fa manidina. Ary ny ramanavy dia misy karazany be dia be raha ny eto amintsika eto. Ary dia ny ramanavy no angalana an'ireny zezika taina ramanavy reny zay misy mivarotra moa etseroa eto Madagasikara eto. Misy orinasa lehibe misy. Misy orinasa lehibe mivarotra le izy mihitsy. Ary misy karazana ramanavy na fanihy zay mihinana rà. Any Amerika Atsimo ray kosa ny misy an'io maranitra be ny anankiroa eto vampira no anaran'ireny ramanavy reny. Ary any Amerika any Brésil kokoa no misy azy ny omby sy reny ondry sy kisoa reny raha ohatra ka tratrany dia reny na tonga le film vampira rehefa zao olona mody atao hoe vampira fa raha ny tena izy vampira dia fanihy zay mihinana rà mitsetsitra rà na biby na ny ankapobeny moa tsy dia olona loatra le satria ny olona tsy tena mora tratran'izay zavatra zay fa misy ny vampira tompoko ary ny vampira dia karazana ramanavy mihinana rà. Zay ny fantako asa ny fanazavana avy any aminao any. Mazava zay ka zay ny fanazavako dia zay koa satria toy izika ao anatin'ny insolita indraiky. Paperline, le choix de votre succès. Ohatr'izay ny feon-dramanavy ambony tafotranonao zay sao dia fa zao aloha mbola hito amin'ny télé Dumine nenoan'izany tovolahy argentin mpakafy ireny elfa ireny no anatin'ny insolite androany nandamy vola 4,000 euro izy anaovana fandidiana mbakana endrika elfa 10 taona tovolahy. Zava aloha le elfa aloha le elfa fadidiana fataratsika zany elfa. No ny fankafizan-tanteraka ireny elfy ireny dia nanapa-kevitra ny iova endrika hitovy amin'ny elfy Louis Padran. Dingana voalohany tsy maintsy nataony tamin'izany ny fandokoana fotsy ny volony sy ny hodi-tavany. Avy eo ny fandidiana dia ny chirurgie esthétique izay nandany hatrany amin'ny 4,000 euro na ihany koa 700 tapitrisa raha vola gasy. Fandidiana farany nataony zao ny fomba fitsirin'ny volo mba atsoky kokoa ny andriny tahaka ireny andrina vampira sy elfa hita amin'ny horonan-tsary ireny. Mahatsiaro teny na ho be tapikandrina tokoa mantsy Louis. I feel like an elf without make extensions. Mahatsiaro teny na ho toy ny elfa mihitsy aho. Voninao anao ny fomba rehetra anakakezako amin'ny elfa na dia personnage foronina azy izy ireny. Plastic elf.
manao lanti Louis mazava ho azy manalava ho ihany koa izy ary mametaka solona ravitsofina lavabe zany hoe manao izay fomba rehetra hidivina amin'ny elf. In order to complete my journey as a plastic elf, Zava-dehibe ho an'ny elfa ny fananana volo lava izay indrindra no antony andaniko volo anovana ny fitsiron'ny voloko mba ho lava sy atevina ao anatin'ny fotoana fohy. and change my eye color with Tsy mieritreritra ny hijanona hatreo ity tovolahy izay 5 taona ity. Efa misy chirurgie afaka sainy atao ihany koa tahaka ny fanalavana ny vanginy, ny ravitsofiny sy ny oriny. 5 taona izao no ny maty matesany ananana endrika sy toe-batana elf. Adalanga ny vazaha ils sont fous les Romains. Itona fanazavana kely le mikasika ny elfa sy ny fe. Ny tena marina zany endrika olona le hoe hitanao le manitsidina amin'ny angano. No tianambara amin'ny angano. La izy elfa de raha vava izy de fe. Zay ny tena. Satria zavatra tsy misy le izy fa sarisary firon'ny mpanao dessin animé sy ny bande dessinée no lasa nofinofiny olona ohatra le sipany ray mandeha teo Barbie iny disika ngambony fa nandeha teto amin'ny logité koa izy de izany zavatra zany de tsy hanome zatsiny olona moa fa samy manana ny reviny fa za mamalagasy de manome tsiny fa za foana satria atobaka reo any anaty télévision sy gazety sy ny vidéo isan-karazany reny de aka tahaka an'ireny zavatra tsy manjarinjary reny daholo ny gasy teny afa raha ny mariage pour tous zay zany amin'ny zavatra tsy manjary akory ny famantarana ny toetry ny andro no omenanao indray amin'ity farany ity. Lexi. Araka ny fanambara tao anatin'ny actu teo voalaza ny mpaminy avinan'ny toetry ny andro dia misy andian-draona matevina amin'ny tapany atsimo atsinana Madagasikara iny misy akony be dehibe aty amin'ny toetrandrotsika izany rehetra ny rehefa tia fotany ary zay mahatonga ny eto andrenivohitra aloha izay mifandimby ny volonandro fahavaratra izy tsy mangatsika be ohatra le tamin'ray mandeha. Zay indrindra tena marina fa naizana zany izy dia tsaroa fa hipozaka any io masoandro mety isy orana manifinify ny maraina ndreva maraindraina tsy mbola ino akory mbola matory fa ny aorian'izay dia hipozaka masoandro ifandimy amin'ny rano masoandro zany toraka izany koa ny faritra rehetra manerana Madagasikara ny andro moa dia afana tanteraka raha ny voalaza aloha hatreto. Marina fa sady marana fandarany any tsika marina fa mety tsy de misy fandraisany any amin'ny missile nalefan'ny Koreanina tavaratra le izy nakany Japon nanidina ny faritra abakabaka i Japon fa naizana zany isika eto ambony ty tany ty de iray ihany aza misy olona mialangalana hoe zay aty Madagasikara ty tsy voakatsika zany fa misy fiantraikany aty amintsika na tiana na tsy tiana ny fisiany io andro ratsy any États-Unis io ny any le fandalovan'le Harvey any amin'ny faritra Texas iny zay mahabe resaka ihany moa le izy satria totorany haina totofany hainao manjery vazaha isika de hita eo ny sary nefa mbola vo tena mialatsiny aminareo Amerikana mbola vo olona 7 angeny mahatany aminareo nefa ny sary ohatry ninona tena mampiro fa olona 10 eny mahatany Sierra Leone zay zara fa nahita sary isika taty 10 no matany Sierra Leone ty Afrika aty zany zay vokatry ny haratsen'ny toetrandro zany zavatra zany kanefa zara fa nabe resaka an'izao tontolo zao indro Donald Trump indro Emmanuel Macron milaza makahery ny vahoaka Amerikana indro zao rehetra zao de avoaka daholo ny sary amin'ny filazam-baovao eran'izao tontolo zao kanefa de vola vao olona 7 no maty tany aminareo zany akory tsy atao ifanomezantsiny fa ny toetrandro io de zavatra lehibe efa naverimbery ary anisany zavatra mahaliana ho izy io satria mifandraika be amin'ny resaka ino izy teo tontolo iainana environnement tiko tenenina mifandraika amin'ny toekarena koa mazava zany no mahatonga nefa fasahiranana sady ny jirama am'izao fotoana zao satria neny aminay de tapaka matetika ny rano am'izao fotoana zao any amin'ny lera tsy tokony hatapahany fa amin'ny 7 maraina izy de fa tsisy rano eny aminay andorany fotsy malavolona ary anoany amin'ny efatratolakandro any izy vao miverina indray izy miverina amin'ny 12 ratoandro de tapaka andrainy amin'ny 2 de zao izy zao nisy fotoana tamin'ny herinandro teo amin'ny 7 ora alina vao miverina le rano ary dia amin'ny maraina izy
amin'ny enina de efa tsisy za metritra fa mety tamin'ny telo ora maraina ngamba de efa tapaka misy aleka mionsterna mpamatsy anareo nefa na zany tsy mahafantatra an'izany zay tsy mahafantatra visiny zany zay noho izany a de aoka mba samy ho mailomailo isika mianakavy a fa mbola hisy fotoana hitondrana ny feony zareo avy eo nivony météo io efa niteny zareo fa afaka mivahiny eto izy afaka mandeha makeny koa ny journaliste ny Dumine manontany tsara mihitsy fa hampitandrina antsika izy a mitandrema amin'ny resaka tontolo iainantsika sy ity tsy fahampiany rano ity fa tonga ny fahaverezany rano Mali raha pizinay fotoanantsika manaraka amin'ny fitora sasany le JT veloma tompoko sotra tompoko veloma tompoko mandrapianao tompoko mirary so tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Couche slippers, couche atkisako. Manolotra anao ny Le JT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Don't need permission, make my decision. Ny jouterie Santia, ny vidy volamena, manolotra anao ny Le JT.